Isitaka kely renivohitra isika ho any Ambotromanjaka ao anatin'izao vaovao manaraka izao. Mikasika ny feo izay misy manely Etsero fa nivarotra ny tanimbary ny tanàna any Ambotromanjaka ny ben'ny tanàna eny an-toerana dia nilaza ny tenany fa lainga avokoa ny resaka rehetra izay afafy amin'izao fotoana izao. Nambara ny fahatany misy fanjakana Madagasikara ary ny fanazavana sy ny andindininy izay nambarany dia tsy tafiditra ao anatin'izany raharaha izany velively ny be ny tanàna amin'ny toerana. Tsy marina fa fandotoana sy fanalam-baraka ary lainga ny fanelezana fa nivarotra tanimbary sy tanindrazana tamin'ny karana ny ben'ny tanàna any Ambotromanjaka tany misy fanjakana eto Madagasikara hoy ny tenany ka tsy tokony isany fa nisora-potaka toy izany ary anisany hoy hatrany ny tenany dia tsy anaiky velively ivarotana ny tanin'izany ny vahoaka any Ambotromanjaka. Eto Madagasikara eka tany misy lalàna, tany misy lalàna eto ka anisany fanatontona izany dia efa mba ramana toko hoe mavoaka tamin'ny tadety zany mba fantatra ny vahoaka. Fa ny marina hoe dia efa misokotako izany a fa mifa maharaka ny tenako ka ohatra manao an'izany a dia tsy tokony olona malagasy manao an'izany satria samy malagasy tsika eto voaka re mba tsisy zany fanetikendrihana sy fanatokotako izany intsony mety zany zavatra izany ka tenako dia mampilaza fa dia ilainga sy fampisokapotaka zany fa mamaraky tanteraka ny tenanay zany zavatra izany. Reto Ambotromanjaka dia zay dia ka anisan'ny mpamboly manana tamimbary, ahoana moa namotako ny tamimbary ho an'olona, ahoana ny tanàna iray manontolo fianakaviana iray manontolo eto Ambotromanjaka, ahoana namotako ny tanàna fianakaviana ka zay no ataoko hoe fanosorapotaka zany a voaka re ajanona zay zavatra. Afaka manamarina ny anivon'ny kommuna sy ny sampatra ara-panjakana miandraikitra izany izy ireo zay mamafy izany lainga izany nambarany fa ny toejavatra toy izao dia tsy mitondra fampandrosoana ho an'ny firenena ary mety hiteradoza sy savorovory ny anivon'ny fiarahamonina dia misy aza ho hiatrany ny tena ny hevitra tsy mitovy dia tokony hisy ny fanajana ny sotoavina malagasy dia ny fihavanan'izany.